Tika indray an amin'ny alalan'izao mifantana izao ary indrindra indrindra manondra ny fiadanan'i Jesosy Kristy anapaka ny tompontsika rehetra rehetra any an ny anarany izay misandratra teo amin'ny hazofijaliana nandesin'ny fifankatesana eo ankavana an'andriamanitra raitsy mpinoana mpiseho amintsika ny famonjenany dia voaleny sekret tao an-danitra rehetra tao an izany anarana malapahefana izany no tononona amintsika rehetra mitondra fanafahana hitondra délivrance hitondra fampahafantarana ihany ko ny amin'ny sitrapon'i Jesosy Kristy a anapaka eo amin'ny fiainantsika andavanandro anio a dia hijeroa hevitra anakiray ntsika dia tsinona izany fa mikasika ny fin du temps zany hoe loha hevitra ifampizarantsika an'io a dia loha hevitra ifandraika betsaka amin'ny sinina fampahafantarana fa efa tongotra dia tongotra ny fiafaranjony tontolo izao a ny fiverenan'i Jesosy Kristy amonjy a ny mondriny vavaka sika sotra anao zay tompo ray masina tsara indrindra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao sotra tompo noho ny famindraponao noho ny fitiavanao famelan-kelikao isan'andro isan'ora ataonao aminay nomerina tsiray izao fotoana izao eo ampelatananao jesosy aoka ny ny rano mahery aoka ny tompony fahefanao nao napaka fiagna ao anatin'ny fotoana rehetra anokatra ny toepotoem-pananay ahafahanay mandray fanasitranana restauration ahafahanay mamantatra indrindraindrindra ny any ko tompo hoe vanim-potoana toy ny ahoana moa zao vanim-potoana misy anay izao ry mpiambina o ho ianao toy ny inona alina moa izao dia ametraka izany fantanina izany any amikonay izay tsotafandromandry ny osotrao tompo irotsakafena ny fanasitrananao ihany ko hitsoka amin'ny alalan'ny fandaharanao tontony amin'ny alalan'ny ositry ny teninao a nafaka anay tsiraray avy voninahitra ao anao ray tsotoa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao alleloia amen eny tompoko araka ny fanatsidiko teo a dia loha hevitrtsika dia mikasika ny antsoina hoe sinina fin de temps zany hoe tsy tokony atoritory intsony zany sika amin'izao vanim-potoana zao vanim-potoana ianantsika zao fa tokony a aiamantatra ny zavatra misy ao am baiboly misy passage tahaka an'izao hoe ry mpiambina ho toy ny inona alina moa izao lay alina dia midika obscurité lay alina dia midika ihany ko hoe famaiziana ny demony lay esprit a ilay zavatra fanjakana mandrafitra an'izay esprit demoniaka zay a entin'ny
fanaratsy ity amin'ity izao tontolo izao ity, dia miteraka aizina manarona, indro ny aizina manarona ny tany izay ampaminana. Fa avy aminao kosa no ipisahany mazava. Avy aminao izay manana an'i Jesosy Kristy mazava ho azy fa misy Jesosy Kristy, izao ny fahazavana hoy Jesosy Kristy. Dia Jesosy Kristy tonga ho mpony olona anankiray, tonga ho anatin'ny tokantrano anankiray, manapaka eo amin'ny firenena anankiray, dia ho amin'izany ny faritantsika isantsokajiny izany a no posaka ny mazava amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Ry mpiambina ho toy ny inona alina moa izao. Jery toko sy andininy vitivity isika afatsika mamantatra hoe vanim-potoana tahaka ny ahoana marina izao vanim-potoana iainantsika izao. Afatsika mandray a singa vitsivitsy anaporofontsika fa efa miaina vanin'andro farany a isika. Vakitsika ny Matio toko fahefatra amby roapolo andininy faharoambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy daholy ny zavatra vakitsika rehetra. Matio toko fahefatra amby roapolo andininy faharoambin'ny folo: ary noho ny abenny tsy fankatoavan-dalàna dia iamangatsika ny fitiavany maro. Mizelona, mivaingana, miamangatsika ny fitiavany maro. Lay lalàna ambara eto dia mifandraika sy mifampitohy amin'ny fanekena, fifanekena vahoaka Jiosy izy a ny Tora zao tontolo zao izy a ny isapoko a sy ny hafa fitenenana rehetra ivelan'ny firenena Jiosy a zay nafahana tao Egypta nomena ny préfiguration ny filazantsara dia mifanekena vaovao Nouvelle Alliance ao anatin'izay ihany koa ny vahoaka Jiosy. Miamangatsika ny fitiavany maro. Raha mandinika isika amin'izao vanim-potoana izao a dia tena hoe vanim-potoana fangatsiahana. Zay le fangatsiahana izay dia tsy ao lay filazantsara manafana n'ilay fitiavana any ny bazin'le izy, tsy ao Jesosy Kristy, tsy ao amin'ny fiarahamonina, tsy ao amin'ny tokantrano, tsy ao amin'ny isam-batan'olona, tsy any anaty fiangonana, satria izay fitiavana Jesosy Kristy izay Andriamanitra dia fitiavana. Zay tsy mahalala an'Andriamanitra dia tsy mahalala fitiavana. Zay fitiavana izay dia nasehoan'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy tamin'nanolorany ny zanan'ilay tokana Jesosy Kristy nanolotra ny aina. Fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Dia izay fitiavana izay, izay fitiavana izay a banga, ary ny lalàna sy ny mpaminany a dia miorina eo ambonin' io fitiavana io. Ny lalàna rehetra dia miantona eo amin'io fitiavana io, ny mpaminany rehetra dia miantona eo amin'ny fitiavana io. Eo daholo ny base sy support, ary efa nitsindritsika teo araky ny baiboly fa tsy fampianarana na fizarako, dia hoe fitiavana dia Andriamanitra. Fa miamangatsika ny fitiavany maro. Matio toko fahefatra amby roapolo andininy faharoambin'ny folo: mizelona, tena mivaingana, glace. Raha miditra toeram-piangonana ianao a dia ilay fitiavana andriafy sy andrirahona manazava amin'ny andro sy amin'ny alina, zay firehetana izay, izay lumière mamirapiratra izay, mialoha lalana mitarika izay, presque saika tsy hita intsony ao anivon'ny toeram-pivoriana, toeram-piangonana isan-karazany. Satria mangatsika ilay fitiavana ao anatin'ilay fiangonana, dia saika animena amina sistema, animena amina resaka hetsika, animena amin'ny zavatra isan-karazany tahaka izany, araka ny fisainantsika amin'ny maha olombelona antsika, entina anampofoana sy ilazana amin'ny manodidina fa hoe mihetsika izao fiangonana izao, manatanteraka hetsika izao fiangonana izao. Fa ilay fitiavana Jesosy Kristy, fitiavana Andriamanitra, Andriamanitra dia fitiavana banga, mangatsika ao anatin'ilay fiangonana. Ary zay fangatsiahana izay a dia tsy afahan'Andriamanitra miasa eo anivon'ilay fiangonana, ary zany ny anton'ny tsy fisiny karazana don, fanomezam-pahasoavana, karazana taleta, karazana ministera tafapaka any amin'ny mpino
manome endrika ratsambatan'i kristy zany hoe raha somary tsondromoko kely izay message paseko izay de ny fiangonana am'izao vanim-potoana iainantsika zao zany ao anatin'izay fangatsiana zay hoe mangatsika ny fitiavany maro izay de rarabe anao mahita an'izany fiangonana ohatra hoe io misy mpitarika pastora apôstôly izy ohatra na mpampianatra ilay mpitarika na pastera mpiandry nisery zany resantsika izany de ny mpino manana ny don atsy misy miteny amin'ny teny tsy fantatra etsy misy mpandika teny etsy misy sy ny sisa rehetra ao ihany koa ny karazana talenta isan-karazana atsy misy maminany rarabe anao vao mahita an'izany fe zany tranga izany zany endrika ratsambatan'i kristy zany de kristy ny lohany fa saiko ohatra bisopy any no mitarika ny fifehezana ny tontolo ara-panahy zay somary degize alatsiny am'izay fitenenana zay hoe degize satria ezahana le izy e atao somary hoe fandrisen-dahatra ivelany zany amin'ny akarazana hetsika isan-karazana mbola tsy somary hitariko ara ny fanazavana hoe ao anatin'izay am'izay no lefa le karazana usurpation sy karazana fihetsiketsehana rehetra fampifangaroana efa nyrasa nyresantsika teto izay confort spirituel isy fideo efa nanompasantsika an'izay resaka zay mia mangatsika ny fitiavany maro ary tsy eo anivon'ny fiangonana any zay fa izay imazy anatin'ny fiangonana zay misy reflete eo anivon'ny fiarahamonina ihany ko be dabe ny olona eto anivon'ny fiarahamonina raha tsy resaka ny fiarahamonina malagasy fotsiny tsika tsy misy intsony zany fitiavana izany alabazy jesosy kristy na de hoe ilay fitiavana fotsiny ihany ara hoe alabazy a fa endrena malagasy inspiration divine tsy misy intsony izany mianangatsika ny fitiavany maro ao anatin'izany chronologie contexte izany tsika ao anatin'izay tsioka izay tsika esprit mianime fin de temps izay tsika hoe mianangatsika ny fitiavany maro mitondra firenena zany moa de manao ny ataony mifanaraka am'izay fanarahany manompo dieu de mamona manompo esprit isan-karazany ary anakoro ao anaty fifanarahana am'ireny karazana olona mpivoy esprit isan-karazany ireny ivelan'ny deu de mamona ao a fmi banque mondiale onau sy ny sisa rehetra sponsor ahafahana mahazo popularité ao am'resaka fividianana de tsy maintsy mifampirarahana am'ireny le sponsor isan-karazany ireny ny mafiambarika rehetra satria tsy ontsony ilay fitiavana jesosy kristy mianangatsika ny fitiavany maro matio toko fa efatra amroapolo andinin'ny faharombe folo sinona fin de temps zany riavana mety mieritreritra isika hoe zavatra courance banala be zany zavatra resahana izany fa za tena miteny amitsika fa sinona fin de temps izany eo ambanimbany kely eo ihany tsika sinona fin de temps ti matio 24 ty tsara be mitsika iko fa kino manontolo andiny ny fahefatra ambe folo arotoriana am'izao tontolo zao ity filazantsara ny fanjakana ity ho vavolombelona amin'ny firenena rehetra de vao tonga ny farany toy tsika de nilaza ny fangatsiahana raha izay fangatsiahana préfiguration izay somariky sary maneo fa ho anaty fin de temps isika satria izay fangatsiahana izay a de misy teo amin'ny zanak'israely any koa tsika misy refere amin'ny zanak'israely foana attention fa misy a élément anaki telo ahafahatsika mamantatra ny sinona ny fin de temps a de amin'ny alalan'ny fanjakana izao tontolo zao de ny fiangonana ary ny nation israel tiako mba vorainao izay contexte nazavaiko fohifohy izay manaraka azavaintsika izay matio toko faefatra ambyroapolo andinyny faha efatra ambe folo ary hotoriana am'izao tontolo zao ity filazantsara ny fanjakana ity ho vavolombelona amy firenena rehetra de vao tonga ny farany raha mandinika isika am'izao vanim-potoana izao dia ny filazantsara malgré hoe miazakazaka be ny fandrosoan'ny teknôlôjia amin'ny alalan'ny internet mondialisation fa mira zotra am'izay ihany ko dia misy ny karazana reveil spirituel isan-karazana zay efa ny andoa
Ary any effervescence sabia izao tsika miresaka izao dia mafana be mihitsy. Manena no miteny an'izany? Raha mandinika isika ety amin'ny tontolon'ny hainao manjery Facebook ohatra, ny Twitter sy ny zavatra ohatra izany, zavatra mbola tsy nisy mihitsy izany. Fa mihamatanjaka ihany koa ny karazana groupe isan-karazany, karazana message fandefasana verset publika, ny fampaherezana, ny témoignage any anaty ampi isan-karazany rehetrarehetra any. Izany rehetrarehetra izany dia mifandraiky amin'ny Matio toko fahefatra amby roapolo andiny ny fahaefatra amby folo ary hotoriana amin'izao tontolo izao ity filazana ny fanjaka, filazantsara ny fanjakana ity ho vavolombelona amin'ny firenena rehetra dia vao tonga ny farany. Sinona fin de temps izany ho tonga ny farany, vao ho tonga ny farany. Izany hoe ao anatin'ilay kronôlôjia izany isika izao mivoy, mitory, mampafantatra ny pesiny maro ireo izay kasihan'ny fanan'Andriamanitra, milaza ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny alalan'ny tony support numérika isan-karazany tony, amin'ny alalan'ny fifampitana tahaka an'izao ataontsika izao. Taloha azafady dia tamin'ny alalan'ny mpaminany mpisorona ary tamin'ny alalan'ny tsy taditriko le fahatelo a, mino fa hotsanao le izy ao an-tsainao le izy a, mpanjaka ny mpisorona ny mpaminany tamin'ny alalan'ireo elément anaky telo ihany a no nampitain'Andriamanitra tsy toy ny filazantsara. Fa rehefa ny teny jesosy kristy hoe tout est accompli teo amin'ny hazo fijaliana dia manomboka ao amin'ny contexte tafiditra ao anatin'ny signe de fin de temps ihany koa isika, ao anatin'ny contexte connaissance zay le izy zay tafiditra ao anatin'ny contexte hoe mitombo ny fahalalan'ny zanak'olombelona dia miazakazaka miaraka amin'izay ihany koa à la portée presque tout le monde araka ny Matio toko fahefatra amby roapolo andinin'ny fahefatra amby folo io hoe hotoriana amin'ity izao tontolo izao ity. Ao anatin'izay kronôlôjia izay isika dia mira sotra amin'ilay fahalalan'ny zanak'olombelona sy ny fahatakaran'ny zanak'olombelona miopapana ary tena hoe mivavaka amin'izay saina izay ny zanak'olombelona, miankohoka amin'izay fieritreretan'izay, zay fisainan'izay, amin'izay egoan'izay opportunité zay azo manokana vokatra vokarin'ny tenany izay. Dia mira sotra amin'izay a, ampiasain'Andriamanitra ihany koa ny vahoakany, ny disipla, ny mpianany, mampafantatra mitory araka ny contexte Matio toko fahefatra amby roapolo a andinin'ny fahefatra ambe folo ity hoe mitory amin'izao tontolo izao. Izay dia préfiguration any 144,000 satria ny 144,000 no mamita. Attention fa izay dia contexte nefa ao anatin'ny fahoriana lehibe après ny enlèvement. De ny 144,000 no mamita sy miselé mihitsy hotoriana amin'izao tontolo izao ity filazantsara ny fanjakana ity. Ny 144,000 no amin'ny zavatra tsy takatra ny saintsika sy ny fieritreretantsika fa misy a tosika avy any ambony a izay a divin an'Andriamanitra irery a miaraka amin'ny hery zany surnaturel ireo 144,000 ireo milaza ny filazantsara quatre coins du monde miselehan'ny zay tsy vita ny tony fandrosoan'ny teknôlôjia amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Ka eto zany dia manorapelona amintsika fa efa ao anatin'ny fotoana vanim-potoana ihany koa sika hoe signe fin de temps eo amin'ny Matio 24 io ihany. Ary io Matio 24 io fotsiny ihany dia mipetsaka ny signe fin de temps azo citena ao anatiny io fatreo hoe mihamangatsika ny fitiavany maro toko faharoa ambin'ny folo Matio 24 ary koa ny hoe hotoriana amin'izao tontolo izao ity filazantsara ny fanjakana ity Jesosy Kristy tompony tompo mpanjaka ny mpanjaka vao tonga ny farany. Ao anatin'izay contexte zay isika ka izao zany fotoana tsy tokony atoritoritsika intsony fa tokony anoratsika ny fotsika, ny fisainatsika, ny fieritreretantsika, ny mombatsika rehetra eo anatrehan'i Jesosy Kristy sœurs sy frères ary tokony alatsika ilay toe-po mangatsika ho antsika mpino, ho antsika mpandray andraikitra amin'ny tontolo ny fikirakirana ny filazantsara na ao anaty sistema na ivelan'ny sistema isika rehetra zay voakasika izany mpanao tapemena sy ny rehetrarehetra ao anatin'ny fangatsiahana daholo ireny mba tsy ilazako hoe toetra abomination ialana daholo zany rehetrarehetra izany
Mila miverina amin'i Jesosy Kristy isika. Toy izantsika ny famakiana ny soratra masina. Ny Timoty faharoa vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Timoty faharoa. 2 Timoty 3 1 à 5. Efa itsika rehetra izy ity. Fa aoka ho fantatrao izao fa any amin'ny parany any dia iny isy andro mahory. Ao anatin'ilay fotoana hoe mampahory isika. Andro mahory zao vanim-potoana iainantsika zao dia hitantsika ny resaka pandemia nampahory ny vahoaka planetaire. Hitantsika ny karazana famina isan-karazany nampahory ny vahoaka planetaire. Raha tsy jery fotsiny tsika ny kany Juliara ao Madagasikara, ny tondra-drano a gauche à droite a ny tany a ny PPN ny zavatra sinsisa rehetra io ihany koa dia nambarany ny Lioka toko faraiky amin'ny roapolo mafisiny Lioka faraiky amin'ny roapolo Jesosy Kristy mihitsy no miteny hoe ho verevitra izao tontolo izao fa ao anatin'izay sinina fin de temps izao izay isika aoka ho fantatrareo fa ny amparany any dia isy andro mahory ary io andro mahory io ivelan'ny ady isan-karazany ohatra hoe Rosia sy Ukraine ohatra ory ny vahoaka mijano ny vahoaka satria misy esprit ao ambadika eo mikirakira zavatra manamboatra ametraka lamina iraisam-pirenena ordre mondial dia izay esprit izay mitsena mihetsika fa nahitaina ny vehivavy hiteraka douleur de l'enfantement satria metraka biby ity anapaka ity izao tontolo izao ity io esprit io ametraka n'ilay lehilahy inota aka ny toeran'i Jesosy Kristy zay foana nikisara nisy satana mpideraka ao an-danitra tao dia aka ny toeran'andriamanitra dia eto indray mihetsika io fanahy io aka ny toerana mesi mpamonjy dia rehefa nazera ilay tao an-danitra nisy ady tao an-danitra tao dia izay ihany koa nikisary miverina tsy misy zava-bao ety ambonin'ny tany fa teo aloha ihany no miverina boky ny mpitory teny dia izay kisary zay ihany koa no iainantsika ao anatin'izao sinina fin de temps izao 2 Timote 3 1 à 5 ao anatin'ny andro mahorytsika satria mihetsika io esprit io a aka ny toeran'i Jesosy Kristy dia isy indray ny ady dia ho azery ho any amin'ny lavaka feu de le temps lavaka tsy hitanonoana ny bibity sy ny forongony a ao arinany fifanandrinana lehibe kronologia ara-magidona toy izantsika ilay famakiny fa ny olona ho ti teny ho ti voly mpandoka teny ho mpiavina miteny ratsy tsy manoa raisy ireny tsy misaotra tsy manahatra izay masina tsy manam-pitiavana mpanolotolo fo mpanendrikendrika tsy mahonim-poloza be tsy tia ny tsara mpamadika kiriny mieboebo tia ny fafinaretana mihoatra noho ny fitiavana an'andriamanitra manana ny toe-panaharaka an'andriamanitra nefa mandany heriny io ihany koa dia alavio feno de feno ry havana izany 2 Timote 3 1 5 no citentsika izany ti teny ti voly mpandoka teny jerevo ny mpitondra firenena tsy ao Madagasikara ana fa izao tontolo izao vola foana dieu de mamona zay ny ao an-tsainao tsy tena egoista ny firenen-dehibe a mitsetritra ny firenena andalam-pandrosoana sy ny firenena mahatra exploitation surexploitation mipoizeny resource ao amin'izany firenena izany tsy tia lala fa tsy ny fanajarenny toekaren'ny firenena ihany misy no manandevo any afrika ny frantsay miexploiteny surexploiteny tany ny firenena rehetra andalam-pandrosoana ainsi de suite dia vao ndray ny mpitondro ao amin'izany firenena izany zay mari onety napetraka miexploite misurexploite ndray ny vahoaka valala be mandry tsy manana moyen ahafahana mihetsy ary jere fotsiny ka eo amin'ny firenena madakara madagasikara mizotsika miresaka izao fa mameno tsara ny contexte hoe ho ti tena ho ti vola mpandoka tena mpiavina mpiavina afa miavina ry havana ny olona amin'izao vanim-potoana iresantsika izao miavina resahanao filazan tsara izany tena miavina jerevo ny karazan'olona mpitady sitraka mpitady zelma mpanao culte de personnalité mpanandratena personnalité publika ety amin'ny facebook mpanokatra pejy isan-karazany vitsy ary mba tsy tenenao ke saika tsy misy fa olona mpanandratra ny tenany daholo ny olona miresaka ao anatin' ireny ary ny olona zay mpikirakira azy ireny matetika dia ao anatin'ity contexte
2 Timotei 3, 1 à 5 été. Pandoukaten. Pandoukandoukanten en ici. En bobard même ten, en monomacrope, isa, monochirurgie plastique, isa. Maca produit de beauté, isa caraza, isa. En ovan en le cache misère. Face à nam l'altre foot, rumba kanyomana, nous de sou Christi. Dieu velou. N'y a-t-il pas pour casser le fil. Fac si à la lanza, nous l'avons offert au nous voulons, nous l'avons nous l'avons tout à moi, nous l'avons la fin de temps. 2 Timothée 3, 1, 5. Oh, quand tu as fait un paragnant délicieux, nous l'avons fait un fin de temps, il a signé, il a fait un miatra amin'ny tarehy, miatra amin'ny saina, miatra amin'ny visage, miatra amin'ny tenany mihitsy fa tsy conscient amin'izany ny olona satria maninona ny olona tsy conscient amin'izany ilay fanahany tenony manajamba ilay fanahany pirasaboka manamaizina manarona manapa-ketony ety amin'ity zao tontolo zao ity efesianina toko fahenina sisy dozy manepitra mampahory ary tsy afahan'ny olona intsony a mahita an'andriamanitra mahatonga ny olona ho tafasaraka tafisitaka amin'andriamanitra tsy tomo aoko ho fantatrao izao fa any aparany any feny de fenidriavana ny kapoka tena ti tena ny olona zany mahatonga andreny hoe misy monde misy madagasikara ireny ny tena ny ny tokafany amin'ireny ny tena no amidiny au lieu de mibebaka miverina amin'andriamanitra mifantoko amin'ny sitrapon'andriamanitra izy tsy maintsy mitombo jesosy kristy fa izah kosa tsy maintsy miera fa tsy zany ny zavatra misy zavatra misy ihany koa dia ny mpitondra mankalaza ny loko politika mahizy azy loko oranja ohatra na loko manga na loko mena na loko maintina tout ce que vous voulez gauche ou droite ti tena ny olona rehava fa izany rehetrarehetra zany dia ao anatin'ilay contexte hoe misaraka amin'andriamanitra tafasaraka amin'andriamanitra ilay esprit entin'ny demoni sy ampidiro ny demoni ao anatin'ny fisainan'ilay olona sy fieritreretan'ilay olona dia mandoka teny eo amin'izay izy mandoka ny lokoloko politika an' izy mandokandoka ny ministra an'izy ahodikodiny eo ihany ny fasiasy ny fasibea ny ilany sy ny ilany a fa en gros au fond a ny mazy a dia ratsy foana tsy misy jesosy kristy mihitsy tsy misy an'ilay fitiavana miamangatsika ny fitiavany maro tsy manana an' jesosy kristy manomboka any ampitondra hatrany amin'ny vahoaka que ce soit plan social na plan spirituel na fiangonana koa zany resantsika izany mampanahelo ry havana miavona miteny ratsy tsy manora izy ireny zany efa tsy detaheko aminao tsony zany tsy misaotra tsy manaja zay masina tsy manaja zay masina mariage pour tous zany efa miditra eglizy banala be zany ny eglizy tsy mipartisipe amin'izany misy pression be mihitsy misy tsindry be ataon'ny fanjakana tapahana daholo ny investissement taloha misy zay karazana hoe fandraisana anjaran'ny fanjakana tamin'ny fampandrosoana ny ara-panay sy ny sisa rehetra zay fanomezana malalaka fafana ny eglizya miasa malalaka izay miaraka amin'ny fanampiana tsy dia any loatra ilay olana fa ankehitriny dia tena hoe teriana mihitsy ao anatin'ny resaka lay cité de l'état fa misy zavatra ankolaka daholy ho famonoana ahafahan'ilay hoe fitiavana mangatsika ahafahan'ny fitiavany maro mangatsika Matthieu 24:12 ahafahan'ilay fitiavana jesosy kristy tsy manapaka ao am-pon'ny olona de voilà ny résultat après ny contexte hoe mondialisation sy ny internet a ny ordinatera solotsaina attention fa izay ihany koa de misy danger be o resantsika io zay rehefa avy eo dia lasa Matthieu lasa araky ty contexte de Timothée 3:1-5 ity hoe ty vola mpandokatena mpiavinavina mitendratsya tsy mpano raisindrena tsy misaotra tsy manaja zay masina satria ny zavatra voizina sy ampahitananao a dia violence resaka abomination a ny resaka blaksalea ny resaka tsy misy tontolo ny filazantsara
arate ireusire anao amin'izany mpiazany any algoritma amin'ny facebook sy ny youtube sy ny twitter dia mampiakatra ambony anyreny zavatra manaitra ny filan'olona manaitra ny toetra mampangatsika ny fitiavan'olona misitaka anazy amin'n'andriamanitra irena ireny no ampakarina any amin'ny voalohany fa ny toriteny sy ny filazantsara rehetra dia any amin'ny farany ambany anyms manao recherche be anao zay vao mahita an'izay fa ny algoritma kosa dia mamoaka aingana be reny mampandia fitombenana reny ry olona mihira mihetsika tromba na tsy fantako tsy haiko culte de personnalité a ny esprit de séduction a ny resaka dieu de mamona ny resaka politika amin'izao tontolo zao a ny resaka fidirana mambra fikambanana miafina fianarana initiation amina resaka spiritisma occultisme sy ny zavatra ohatran'izany dia normala be tsy tiany tsara mitsonony zanak'ombelona lasa mpamadika mamadika ny fahamarinana mamadika ny filazantsara mamadika ny jesos kristy fa izao tontolo zao mihitsy no amela place jesos kristy avadika izay kronôlôzia avadika izay contexte izay tia ny fafinaretana mihoatra noho ny fitiavana an'andriamanitra voala lasa n'ilay andriamanitra tokony hotiavina tokony ho adorena tokony ho honorena tokony homena ny asiny tokony hiankohofana fa izao tontolo zao a no avadika homena an'izay plasa izay ilay maziny satana atao mandanitra izy a tiaka ny toeran'andriamanitra ho deraina azy dia izay plan zay a vitany a ety amin'ny ity zao tontolo zao ty ary zay lay sinna fin de temps satria izay plan saika apetrany tao an-danitra izay no nanjeranasy tao an-danitra de izay plan zay atsangany eto amity zao tontolo zao ity any ko no tsy maintsy anjerana anazy a ary efa ho akio an-dalana ho fahatanterana zany tsika zay le hoe sinna fin de temps resantsika eto a araka ity 2 timote 3:5 ity sœur sy frère tsy fotoana atoritoritsika intsony zao tsy fotoana tokony avarimbaniana antsika intsony izao mifandraiky amin'izay ihany a raha vakitsika ny andinin'ny fadimy de hoe manana ny toe-panahy araka an'andriamanitra nefa mandany heriny a tsy azavaiko aminao zany fa ianao na velako midetahiany zany eo akaiky eo ihany tsika mamaky ny 1 timote 4:15 hatramin'ny fahadimy a fanifanahy milaza marina fa amin'ny andro farany a de emitra ny finoana ny sasany manaiky fanahy mamitaka sy ny fampianaran'ny demonia amin'ny fiatsarambelatsi ny mpilazanainga ka voapetaka ny vimamay a ny fieritreretana ainsi de suite manaiky fanahy mamitaka isika ao anatin'izany kronôlôzia zany sika de raha mandinika isika miroborobo be mihitsy zao ny resaka fampianarana hoe éveil de conscience éveil collectif ny fampianarana hoe raha tia azo vola raha tia aomby amin'ny fiainana raha tia tsy misy jesos kristy daholo reny fampianarana rehetra ireny miverina amin'le 2 Timote 3:5 sika hoe manana ny toe-panahy araka an'andriamanitra misy fahendrena mahatona ao anatin'le izy misy fahendrena sagesse humaine mipetrapetraka be ao anatin'ilay izy ny ve collectif nresaka yoga ny resaka philosophie ny resaka déontologie ny resaka démocratie nresaka zavatra ohatra an'ireny toski son idéologie miasany amin'ny saina rehetra any fa zany teny amintsika sinna fin de temps daholo zany 1 Timote 4:15 fa milaza marina ny baiboly fa amin'ny andro fahoriana amin'izao any farany izao de emitra amin'ny finoana ny sasany tsy mangatsika tsy le hoe mangatsika fotsiny any teo tsika milaza mangatsika anamafisin'ny 2 Timote 4:13 hatramin'ny 5 fa ao amn'izay le nitantsainy le hoe
ti tena ti vola mpandoka tena sy ny sitrany bebeko a tsy manaja izay masina sy ny fa eto de sy teny bokyny timoty tsara mihitsy hoe miemotra amin'ny finoana eto indray zany de lay olona efa pino mihitsy no miataka miara miemotra amin'i jesosy kristy ra miara-dalàna tamin'i jesosy kristy any de miemotra ary zay a de manome image any zanak' israely nomena ny tora nomena ny premiere alliance niaraka tamin'ny mosesy fahalalonga miempotra miempotra ary nanomba an' jesosy kristy teo amin'ny azo fijaliana raha vao nanomboka nytolo teny jaona mpanao batisa nipotra tany any efitra de hoe mibibay anareo fefa kaiky ny fanjakan'andriamanitra fanjakany lanitra jesosy kristy ny ambarany eo jesosy kristy anitsaka nyity tany ity tamin'izany de efa ny teny jaona mpanao batisa vao nanomboka ny ministerany izy mibebay anareo nambebaka izy akaiky ny fanjakany lanitra amin'ny alalan'i jesosy kristy ary niaraka tamin'izay nisy an'le esprit fiemorana de hitatsika ny akta nataon'ny farisi jusqu'à ce que hoe niaraka tamin'ny vahoaka jiosy peuple eli tamin'izany vanim-potoana izany manomboka tany amin'ny abrahama nanombo an' jesosy kristy de izay contexte zay ihany koa no miverina amin'izao vanim-potoana ianatsika izao miempotra ny mpino miempotra ny kristiana miempotra ny karazana religion rehetra tafiditra amin'ny fanekenana voalohany na faharoa ao anatin'ny religion monoteista mihina mia hoe elohim de ireo ihany no manombo ireo ihany no lasa ndiany iray lasa iray lasaka tahaka ny farsio ny iray petsapetsa tamin'ny romana platsy ny miaramilany tamin'izany vanim-potoana izany nanomba an' jesosy kristy teo amin'ny azo fijaliana de izay antsoa ny zavatra misy amin'izao vanim-potoana izao tsy tranga vaovao efa nisy teto amin'ny firenentsika hoe antokom-pivavahana tsositeko eto izy fa haitsika rehetra niaraka nametraka filoham-pirenena teo amin'ny fitondrana fa resaka fiemorana daholo zany antokom-pivavahana ny ray petsapetsa naniraka mpiandro ny atatra lapa teny amahazo arivo a teny ambotsiroahatra sy ny sisa rehetra puissancena eglizy manongana fanjakana fa resaka miemotra finoana daholo zany iavana malala sœur sy frère sinona fin de temps afaka andiniatsika chronologie misy amin'izao vanim-potoana ianatsika izao de zany rehetrarehetra izany miaroaro amin'le hoe fiatsarambela tsy ny plaza lainga mametaka vy mamay any amin'ny fieritreretan'ny zanak'olombelona any ray zany resaka fiatsarambela tsy izany fotsiny any a de ndany ianao mijery media sokafo ny tele bfmtv na ny tf1n na ny viva radio na ny fa miatsara vela tsy daholo ny olona miresaka ao gaskarana tsy fantatra tsaiko tv plus na je sais pas miatsara vela tsy daholo ny olona ao ny posy ny kibo no alemanina zany hoe misy contexte mahatonga anazy a ametraka plateau en audience discussion parole contre parole mianime an'izay izy ao anatin'izay fiatsarambelatsy izay ary mbola mpitsiriko any lay plateau tsy misy resaka jesosy mihitsy tsy misy resaka sitrapon'andriamanitra tsy misy resaka afanana filazon tsara lay banga nambarako tany amin'ny matio toko fiatramboroapolo andinin'ny faharoambinyfolo teny namangatsika ny fitiavany maro fa resaka rehaka zao tontolo zao resaka esprit mianime a filazana lainga culte de personnalité a resaka fitiavam-bola resaka fanonganam-panjakana resaka sy ny sisa rehetrarehetra na dia misy fotoana raha hoe somary manana ny toepana araka n'andriamanitra sinona fin de temps deux timotée 3:15 dia mandany herany satria tsy misy an' jesosy kristy tsy misy resaka jesosy kristy zany zany rehetrarehetra zany noetiko anambarana aminao anambarana amitsika anamafisako zay efa voalaza ny baiboly a fa ao anatin'ny sinona fin de temps tsika frère sœur vakitsika ny soratra masina ihany a lioka toko fahafito amin'ny folo
Lioka toko fa fito ambe folo an, andiny faha, enina amby roapolo, ary tahaka ny tamin'ny andro Noa dia izy toy izany tsio amin'ny andron'ny zanak'olona nihinana izy, nisotro izy, nampakabaly izy, navahoaka ho ampakarina izy, nandra-piavin' ny andro izay nidira Noa tao amin'ny sambo fiara, dia tonga ny safitrano ka nandringana azy rehetra. Tahaka ny tamin'ny andron'ny Noa dia nihinana ny olona, nampakabady, nisotro, nifaly sy ny sisa rehetra. Sur le plan premier degré dia charnellement de hoe on mange festin la fête sy ny sisa rehetra. Fa lay faharoa ihany koa de hoe mihina, mihina neto a de mihinana ilay an diloilo mangidy divay an'izao tontolo izao fampianarany demony. Lay voatanisany Deux Timothée 3:5 teo hoe ny fitiavam-bola, ny zavatra mivoy andretrarehetra ireny ny fiatsaram-belatsia, lay toe-panaraka an'Andriamanitra, ny fampianarana tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, milazalainga fitaka, vy mamay sy ny sisa rehetra. Mihinana ny reny ny olona amin'izao vanim-potoana izao. Somary codex ny zavatra zaraiko anao zany. Mihinana an'izany ny olona amin'izao vanim-potoana izao ary tahaka ny tamin'ny andro Noa. Mihinana izy, misotro izy, fampianarana. Misotro ny gidiny ny fahalotony izao tontolo izao izy. Amin'ny alalan'ny tondro izao itony, amin'ny alalan'ny zavatra voizina, amin'ny aina aman-jery, amin'ny alalan'ny porte ouverte isan-karazany, publicité ny beta be. Zay fahanjany manapaka eo amin'ny tenantsika. Mihinana an'izany ny génération, mihinana an'izany ny zanak'olombelona. Ary hatramin'ny mpitondra fivavahana dia milehitra mihinana an'izany. Maka menaka avy any Afrique du Sud, maka pouvoir, resaka occultisme, resaka spiritisme, ahafahana manjeranjera mpinitra, ahafahana manao zavatra madikadika ao am-piangonana, intimidena. Satria miserviran'ny mamona, miserviran'ilay esprit fitony demoni. Mihinana ny zanak'olona amin'izao vanim-potoana izao. Mihinana izy, misotro izy. Tahaka ny tamin'ny andro Noa efa nisy izany rehetrarehetra izany. Fanomponany Baal, fanomponany karazana dieu isan-karazany. Zanyzavatra voasikotra be da be. Mihinana an'izany ny zanak'olombelona amin'izao vanim-potoana izao. Mihinana an'izany ny mpitondra fivavahana. Mihinana an'izany ny mpitondra firenena. Mihinana an'izany ny tokantrano isan-karazany. Mihinana an'izany ny mpire evanjelika. Maninona no mitena zany? Mihinana an'izany ny mpire evanjelika. Ny hira amin'ny ohatra hoe saotra Jesos. Fa ny fitafiny dia fitafiny jezebela rehefa avitsanga. Mihinana izy izany eo. Aleloia. Alatsiny hafa zavatra marina avokoa zany resahako anao zany. Mihina tena milehitra mihitsy ary tahaka ny tamin'ny andro Noa. Ao anatin'izay contexte itsika hoe mihina, mihinana ny fihinana, mihinana ny tsy fihinana izao tontolo izao. Au lieu de hihinana tenin'Andriamanitra, au lieu de hihinana hira fiderahana an'Andriamanitra, fanandratana ny asan'Andriamanitra, dia mihinana hira mampandeha fitombenana, mihinana kresikresy, mihinana pool party, mihinana fa vitavitana isan-karazany vahoaka malagasy. Mihinana ny tsy fihinana milehitra de zao be zany ny zavatra misy sœur sy frère manahelo a toizantsika ilay famakiny andiny fahavalo amby roapolo ary tahaka ny tamin'ny andron'ny Lota koa nihinana izy, nisotro izy, nividy izy, nivarotra izy, nambola izy, nanao trano izy. Sodoma sy Gomora indray ny resaka. Ao anatin'izany ho antsika izao mividy amin'ny satana, manao pakta amin'ny demonia, manangana megatrafitra fa satana ny ombadika. Mihinana milehitra jusqu'à ce que hoe tonga ny safitrany nakatony Noa ny sambo navoaka Lota valimiana. Fa tsy ery zany contexte izany. Ny olona manana ny fanan'Andriamanitra dia mahafantatra araka ny tsindrimandry izay ambaran'Andriamanitra andro isanora amin'izany fanambarana izany.
Mamdra fo amin'i Jesosy. Omelany loko ay, omelany loko. Toy izy tsika ny famakina. Apokalipsy 13, 16, 17. Efa tsika rehetra izy ity a. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy a, mandeha fotoana vakitsika aingana dia aingana. Ary ny olona rehetra na ny kely na ny lehibe na ny manan-karena na ny mahaelona na ny andevo na ny tsy andevo dia ampandraisin'ny marika eo amin'ny tanany ankavanana eo amin'ny androny avokoa mba tsisy azo ividina, azo ividina hivarotra afa-tsy izay manana ny marika azafady. Dia ny anaran'ny biby ity na nisan'ny anarany a. Ino ny fahendrena izay manana ny fahendrena mahay manisa 50 sy ny 100 isany. Ampandraisin'ny marika raha mandinikitsika ny contexte il y a 2 ans zay, 2 ans et quelques, ny contexte COVID a, dia ny prédire efa nisy fampianarana an'izy raiky teto a, nanambarana izay ny resaka vaksiny, masika, ordre mondial, nampandraisin'ny marika. Mbola tsy tena ilay mariky ny biby ity izay. Nazavaiko tao anatin'izay ny resaka hoe tanana, havanana sy ny androna, resaka ideologia, ny resaka hery manatanteraka sy notrangana. Tsy maninona jerevo ilay video fa prédire, mi-prévoir zany an'izay tsy maintsy sio sy ho avy ho tonga farany, ho tonga faingana. Zay efa efa ny biby ity izay. Tsy lavitra an'izay tsika ao anatin'izay signe fin de temps izay isika. Apokalipsy 13, 16, 17 zany hoe ireny tranga nisy ireny zany ny zavatra nisy ireny zany tsy tokony hampatory antsika, tsy tokony havarimbarina antsika fa tena hoe miaina signe fin de temps isika. Misy mpanjaka ny fahamaizinana izao tontolo izao Efesiana 2:6 mametraka lamina miendrika didy dia izay tsy manana n'ilay passe sanitaire, izay tsy manana n'ilay marika, tsy afaka mivoaka ianao raha vao tsy mametaka masika ianao dia enjehana ampijaliana. Misy ny fampiarana ny lalàna mifandraika amin'izay a aneriterenanao, hiampangananao. Fa izay dia mipredira fa efa tsy lavitra ny fanjakana biby ity isika. Ao anatin'ny fahoriana antsika hiampita ao amin'ny fahoriana lehibe zay ialoava ny fampakarana. Chronologie important be zany zaraiko anao zany. Ao anatin'izany tsika izao. Ary mbola mitoy ihany ny resaka bourse io, ny resaka hoe tapahanao izao indray ny vidiny gasoil, ampakarana dia ampidinina, filalaovana an'izany rehetrarehetra izany a. Fa misy esprit manana ny fahefany sy ny pouvoirany ao ambadika eo mametraka an'izay lamina izay. Fa za miteny aminao selohany io apokalipsy 13, 16, 17 io ao anatin'ilay contexte mipredira an'izay fin de temps izay isika. Amaranantsika azy dia ny Daniel 2:14. Ary ianao ry Daniel dia horoninao ny teny ka sy tombokaseny taratasy mandra-piavin'ny andro farany, maro no azoto mandinika ka hitombo fahalalana. Maro no azoto andinika connaissance ka hitombo ny fahalalana. Ao anatin'ny vanim-potoana hoe mitombo be ny fahalalana dans le 200 sans de satisfaire. Fahalalana izao tontolo izao à côté misy ihany koa ilay fahalalana révélation amen'Andriamanitra ny mpinina ireo ahitany fitiny. Hatramin'izay a araka le contexte andresantsika teo dia hoe ny mpanjaka, ny mpisorona, ny mpaminany ihany a no nomena fahalalana ny amin'ny fahendrin'Andriamanitra. Fa amin'izao vanim-potoana ihanantsika izao raha mandinikitsika dia be da be mihitsy ny olona tseritseretina manana révélation biblique ka général izay resahako izay. En même temps zay ihany koa misy koa ny fahalalana demoni paradoxe amin'izay entin'Andriamanitra, entin'ny demoni azafady animba an'izay fahalalana ampitain'Andriamanitra ary
se concurrencer, mifaninana amin'izay fanalana an'Andriamanitra izay foana, izay foana ny esprit-n'ny demona. Mandroso ny fanalana an'Andriamanitra dia mampandroso ny azy ihany koa ny demonia. Mandefa fausse révélation, mandefa faux prophétie, faux prophète, dokotera fosika, teny amin'ny teny tsy fantatra tsy izy, sy ny sisa rehetra. Ao anatin'izany contexte izany tsika. De raha mandinika isika efa nyresantsika teto ny resaka tontolo mondialisation any internet, solotsaina grave be, fa miroborobo be mihitsy zany hoe solotsaina zay. Andriamanitra raha namorona atsika olombelona izy dia corps amin'ny esprit, âme saina. Fa ny contexte misy atsika izao dia hoe manapaka ny antsoina hoe ordinatera solotsaina, zany hoe ilay saintsika sonony no solony satana n'izay intelligence artificielle la izay. Mety meno mandray an'izany message pasiko izany. Fa ho anatin'izany contexte izany tsika. Oui, oui, ny demonia dia mikirakira ny saitsika. Ary ilay saitsika dia solony an'ilay intelligence artificielle. Dia nefa ho anatin'ilay resaka intelligence artificielle toy ny support numérique isan-karazany tony dia objectif an'ny satana ny mameno azy, ary zany no anton'ny ady partout amin'ny resaka arma chimika, biôlôjika, nucléaire, énergie renouvelable, ny 5G sy ny sisa rehetra. Misy foana ilay papier cadeau hoe lafi tsarany fa ny fond an'ilay izy dia ilay esprit an'ny demony ny concurrence amin'Andriamanitra, mifandrefy amin'Andriamanitra aloha hoe Andriamanitra nanome saina ho antsika fa izao tontolo izao ny demonia kosa solotsaina, ny soloany mihitsy, ny soro mihitsy ilay fisainana tavy amin'Andriamanitra, ilay fisainana filazantsara, fisainana herin'i Jesosy Kristy, fisainana misy fahendrena tao an-danitra tao, fa ny soloana n'ilay solotsaina calcul la ekera compa ainareo ny sinina tiako tenenina amin'izany. De ny soloany demoniany zay a dia zany no mampiaina antsika amin'izao sinina fin de temps izao. Rehefa misy ny fotoana dia hojerentsika tsirairay daholy ireo rehetrarehetra ireo. Zao no azoambara sotra an'i Jesosy Kristy tsika mbola afaka ny zaran'izay, teny afaka nozaraina zay, mino aho fa misy isaintsainantsika izay. Betsaka ny azoambara hoy a sinina fin de temps ihany koa ny apokalipsy toko fasivy andiny fahenina ambin'ny folo, ireny explosion demografika ireny a. Zavatra tsy aritsika lavina ihany koa dia ny firenena Israela ny Zakaria 12 toko voalohany andinyny fahatelo a, voalohany tsy fahatelo sy ny sisa rehetra. Betsaka hoy aho reo misy fotoana ho jerentsika tsirairay tsy maniny zany a araka ny fahendrena fanaimbony a sy mifanaraka foana ny sitrapon'Andriamanitra. Vavatsika sotra anao zay Jesosy, raha mbola afaka nyzaran'izay teny mamin'izay, afaka mampita mampafantatra tsotsotra ny amin'tsy tokony atoritorinay manoloana ny tranga sy ny sinina rehetra miseho eto amin'ity zao tontolo zao ity, zay ahafahanay mandray fanapaha-kevitra miverina aminao, ialahinay amin'ny fangatsiahana, iverenanay amin'ny hafanam-po miaraka aminao indray Jesosy Kristy. Ianao manafara ny filazantsara ilay famonjehanao izany no makatoerana ty anatinay indray manafananay. Taio izany tompo marina ty anatinay, asio tombokase amin'ny rahanao Jesosy Kristy velompo animeo indray zay esprit zay ao ty anatinay, ary tononika ihany koa animeo amin'ny tsirairay zay mitady vaholana sy mangetahetany amin'izany. Fangio izay tsirairay Jesosy a mamelany heloka iny amin'izay tsy nifanaraka tamin'ny sitraponao. Zavatra rehetra natao teto a dia voninahitrao avokoa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no nanovana izany a. Voninahitra aminao raitsy toy eo amin'ny seza fiandrianana Yahweh Elohim. Aleloia, amen. Zay efa mirarosoantsika rehetra dia manaraka indray veloma tompoko.